Tamin'ny ity androany ity kosa no nitsidika tamin'ny fomba feno fanajana an'ny ministry ny fitsarana Imbiki Erlaza ny Masovony Royaume-Uni miasa sy monety Madagasikar Andriamatoa David Ashley ny vohitra nandritra ity fitsidiana sy fionana ity ny fanatsarana ny lalana mifehy momba ny fonja eto Madagasikar fanadiadiny Lovana Manatsoa Masovony firenena britanika eto Madagasikara zava-dehibe tokoa izao fionana izao satria nafahany ministeran'ny fitsarana nampita aloha ny vina ny filohan'ny repoblika izay navadika moa zany ho politika ankapobean'ny fanjakana ary hotanterahana eto anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Nazavaina tany moa zany a inona ny ataontsika hoe priorité anatin'izany zavatra rehetra izany a. Raha mahakasika moa ny administration judiciaire dia rahantsika mahafantatra zany ny fanatsarana ny fomba fiasa, fanafainganana ny fomba fiasa, fametrahana ny kalitao ihany koa amin'ireo dilim-pitsarana maro isan-karazany a, ny fijerena ihany koa ny marary amin'ny vahoaka, indrindraindrindra zany ny ataontsika hoe ny resaka atitany a, ny resaka hoe tsy fahafantarana ny didy aman-dalàna maro isan-karazany a, ny fitsarana manakaiky a ny vahoaka. Zay zany dia zava-dehibe tokoa nafahanay nampita sy nampafantatra azy a izany. Ny manaraka an'izay koa ny aty amin'ny fandrarana ny fonja dia eo ro zany le fampanajana ny zon'olombelona, ny fanatsarana ny fotodrafitrasa maro isan-karazany a, ny fijerena ihany koa zany ahoana no anenana ny isan'ny voafonja satria tsy hoe ny fampitomboana ny isan'ny fonja ny zava-dehibe fa ny fanenana ihany koa ny isan'ny voafonja. Anatin'izay zany tafiditra ny resaka reforma, ahoana ny ametrahana zany ny lalàna zay hoe tsy tokony hofonjaina foana ny olona raha zavatra maivamaivana ny kasika azy fa ny anaovana ohatra ny travaux d'intérêt général, zany hoe manao asam-bahoaka izy a fa tsy mijanona any am-ponja, tsy manao nininona. Eo ihany koa ny fametrahana ny politika na réinsertion sociale, zany hoe ny redynamisation ny campenao a etsetretsetra. Zay zavatra maro isan-karazana zay zany no nampitainay a, nampafantarina azy a amin'izay hoe priorité ataonivo ministera fitsarana. Eo ihany koa mirahantsika mahafantatra fa système juridique anakiroa ny misy a, ny azy moa zany dia ny common law, ny antsika dia romano germanika fa na tiana tsy tiana dia efa mivoatra be zany fifandraisana iraisam-pirenena, misy fampidirany foana. Hitantsika zao dia tsika mpikambana amin'ny sadeky, mpikambana amin'ny komisa, tsy voatery ho lalàna romano germanika ny any fa misy ihany koa ny lalàna ny common law. Tsika zao dia misy mpitsara zay lany soma tsara amin'ireny fitsarana iraisam-pirenena ireny, dia ny fomba iaraha-miasa ihany koa no jerevany ahoana ny afahana ohatra manao échange hoe mba misy ny mpitsara malagasy a mba hofanina na tsy hoe hofanina fa hoe mba manaraka ihany koa mijery mitraikefa any amin'ireny toerana maro samihafa ireny. Betsaka ny fiaraha-miasa azo atao, betsaka ihany koa ny fanoizana an'izao dinika izao satria mbola fandalofana moa fitsidihana ara-pomam-panajana ny nataon'Andriamatoa Masovivoa, ary izay moa no isaorana tanteraka azy zany.